Besoin d'infos ? Un CIV Radio. Katkatsara ny amin'ny fitoja sy 15 minitra tokolasy tokovavy ny fotoana ny fampalalam-bavao arosana ho atrevetrany ary ireo alohateny ny tory ireo mpitsabo teny amin'ny hôpitaly be felatanana ny fianakaviany ilay ramatoa bevoka maty hiakatra fitsaranandroany kosa ny rarana mpifanolana orinasa roa sy fianakaviana folo ny vitany sy trano voasoloky ahina isy ady an-trano eto Madagasikara raha ny toejava-mitranga amin'izao fotoana izao ho kosa ny fanambarany CSS. Talata fa 28 ny volana febroary taona 17 sy 2 arivo miaraba tompo klasy tompo vavy ary manasanao mpanajana anaraka ny fampalalam-bavao hatra amin'ny farany no elirandrena tenena no etsy amin'ny lafiny teknika ravakery sitoana no miaraka aminao eto amin'ny fanolorana ny lafim-bavao ara-tsosialy avy hatrany no hoanikafantsika ny fampalalam-bavao amin'ity maraina ity tsy nanaiky fa nitory ireo mpitsabo nandray ilay vehivavy maty no nitsirambona nataony mpitsabo ireo fianakaviany vatany vao vita ny fandevenana azy mianaka ny azoma lasa teo izany hoe ilay zaza voateraka sy ilay reniny ny zoma lasa teo araka izany no nanatanterahana izay fandevenana azy ireo izay tara loatra ny fandidiana ity ramatoa ity ka izay no tena nitarika ny fahafatesany raha ny fanazavany ireo fianakaviany mitantara ny zavantranga tamin'ny fotoana io ny fianakaviany lefa ny dokotera andeha hamonjy hôpitaly teny amin'ny maternité be felatanana ry zareo dia rehefa tonga teny dia nanontany mpitsabo hoe misy vola ve de zareo no nambara fa 500,000 ny vola teo ampelatanany de nasiany nitady vola aloha de nefa après midi tonga ry zareo nahita vola zay vao nataony fandidiana de rehefa nataony fandidiana de maty teo an'io moa le zaza de ny ampitsoniny a maty le reniny de tsy nanaiky moa ny fianakaviany fa nitory a ary efa niakatra fampanavana androany raha raka miandry ny toyany zany tsika zao fa ny insiste ry zareo hoe aleo zay a mametraka n'ity volo ity de mametraka karapanondro de anao engagement fa tsy nanaiky ry zareo fa hoe mitedava vola mihitsy aloha de rehefa hita moa ny vola de natao ny fandidiana de zay malitsy le zaza de ny ampitsiny ny maty ny reniny ny zavatra hita sy tsikaritra aloha zany de atsirambana nataony mpitsabo satria rehefa tsy misy vola ianao zany de efa mipetraka fotsiny am'izao fa rehefa misy ny vola vao manao ny asa ihany zareo ny fandraisana aloha de vao tonga de zay ny fantaniana voalohany hoe misy vola ve de rehefa tsy nisy ny vola moa de tsy nanatanteraka ny fandidiana mihitsy ry zareo a raha tsy feno tanteraka le vola zay nytakiny tany aloha zany efa somary ratsiratsy tam'izay fotoana zay satria efa nanomboka mangana izy tam'izany fotoana zany tsy niraisiny mihitsy a raha tsy efa feno ny vola tsy mba isan'ireo mahazo ny fitsaboana ny tsy manamboly any amin'ny hôpitaly na de voalaza aza fa hôpitalympanjakana hoy ireo fianakaviany sy miantso ny fitsarana izy ireo anome sazy enjana ireo mpitsabo milalao aina fanazavana tamin'izay fotoanazay napetaka ny serom aloha de noho ny av eo a efa hita somary reraka izy de nametana oxygène de nisorony zareo hatramin'ny oxygène ihany koa tamin'izay de zay ngamba ny anisan'ny tarika an'la fahafatesana satria efa reraka loatra izy de tsy nanaiky ny fianakaviana noho ny atsirambana zay nataony zareo ka de nametraka fitoriana ary efa niakatra fampanaovana ny hoaniny raha raka de miandry ny didy sy ny toyany zay zany ry zareo mpitsabo tao amin'ny hôpitaly mihitsy la olona ny andray azy marina moa zany fafa manodidididina ny efapolo taona eo a io ramatoa maty teo ampiterahana tamin'izay fotoany zay io fa tsy mbola nahazahoana vaovao sy tatitra mazava momba ilay tranga fahafatesana renim-pianakaviana ity izay niaraka tamin'ny zanany voalaza fa maty tao Akibo ny olafitry ny rasazy eto amin'ny faritra Analamanga raha nifantatra mazava fa fahadisoan'ny rasazy no nahatonga ny tranga tahaka ireny dia misy ny fepetra sy sazy iray sy ny olafitra ny olana amin'ny resabolatrany no matetim-pitranga amin'ny lafiny fiterahana eto amintsika noho izy ilana vola avokoa amin'izay atao rehetra eo andalam-panaovana ny fanadiadiana lalina momba ny rarafarany teo kosa ny olafitra amin'izao fotoana izao rasazy lalany iriana filohan'ny olafitra ny rasazy eto amin'ny faritra Analamanga no mitondra ny fanazavana teo amin'ny fandraisam-peony Anto Andrianaly resabola satria naaiza no mandeha zany de misy vola foana eo ny olana amin'le olona za zany ohatrany toerana ary tsy fantatro hoe taiza raha resaka rasazy a nanao faoty de zay no lavitra vao miditra fa raha mbola resaka hoe entre ny établissement sy le olona
de anazi mi-l client, zan. Vara voresc cu ei rasazi, n-a nu cafe, n-a rasazi, nici un tur de zeni an recitul. Ma, ma de mi ara cam fona lui, ne mătri, vara uite cam tur de ul. De ei, fa mana rasazi, antra o nați ni an la uite ca, rasazi foti profesionala de zeni mana rasazi antra o nați. Fa miște, da tip client, vala, vala, vali. De sabat, voi o antana panu fa nasus, san, susai. Să zic leiți unghi mulți să le trag oficial la ani, nu ai vreun sensul, nici sensul. Am telen, nai nu nai leiți, facem mulți să ne facă tot mulți raport. Ma atunci ni tani fa fate să ni rensenzazi o piterana ni tifana rapenchini asa ni rasazi tomtik miuța lavchani isa zatui sananju volaza ni fenti resa pirenen ni isa niul la resen rasazi rai nu ni tifa pin ni isa ni rasazi tu ni fana zavan. Fizlota li rasazi anem tura piasa e tabesaran li axa pirsa lo de manzar la sa fiz. Zei ma atunci niul la we ma sica li rasazi tabelota li axa ne fan li rasazi fizkele o natan li fesana anakiray ny atao tady nisa ny Antananarivo zao analamanga efapolo sy fitonjato sy arivo ny rasazy eto ny ao anatin'ny membre ny ordre izay koa nefa tsy midika hoe manana asa daholo ireo rehetrarehetrareo fa mbola betsaka ny tsy nahazo azy raha ny norme international zany o anatin'nyray andro eo amin'ny zato vehivavy zato eo ny tokony ho raisy ny tsika nefa ny efa mahatratra ny roanjato telonjato efajato anyny indray andro tokony recruté betsaka ny fanjakany hoe mba atao bebe ny rasazy zany rehefa mandray mpiasam-panjakany ho apetraka amin'ny rehetrarehetra fa mitsofo mijaly le posta ny posta ny posta any amintsika zany na eto Antananarivo na any amin'ny ny faritany any amin'ny région rehetra ny vitsy le rasazy mety mitovy amin'izay daholo ny ka rehetrarehetra tsy hoe mety fa mitovy amin'izay indrindrindrindra la any amin'le faritra enclave ireny akany tsy misy rasazy any dia manjary lasa manaonao foana le olona. Vehivavy iray sivy amby roapolo taona ihany koa no maty tany amin'ny hôpitaly Mahintsy sy ny Sabotsy lasa teo no ny tsy fahaizany dokotera ihany. Ny andray ny volan'ireo fianakaviana no namaika ity dokotera ity. Araka ny fantatra nefa dia manam-pahaizana manokana amin'ny fandidiana ity hôpitaly any Mahintsy ity ka izay no antony safidianana azy. Fandidiana apandesita no tokony atao amin'ity vehivavy ity saingy izao nitarika hatramin'ny fahafatesana izao naverina indro mihitsy ny fandidiana nandritra izany sy ny fianakaviany maty no miresaka momba izay teo amin'ny fandraisam-peon'ny Aing Malala Natalia. Ny zavatra nitranga zany a zavatra mampanahery marary izy hita natao ekografia amin'ny alalan'ny ekografia na alalan'ny misy apandisity izy dia le apandisity nisy aminazy dia hoe hita hoe apandisity mariny hitanay amin'ny alalan'ny ekografia dia fantatsinay hoe amahintsy misy spesialista hoe rapide be ohatra misokotra parasy ny fangalan' zareo an'io zavatra io dia ny fatonga tegny zahay donko dia nisy dokotera nandramby hoe dokotera zegny nandramby anay tegny dia ny fatonga tegny zahay dia niteny izy hoe zao ny nanaovako an'io dia aloha nanaovana an'io zao dia nyteny iny niteny vola izy dia ny tonga dia mihenay le tena sirenao vitanao bon ty izay ty zany volanao dia hoe zay zany dia nataony première opération dia efa nataony première opération après de jours nivo nanomboka ny vonto le kebon'le zaza dia izy tsy niteny trois jours après ngamba trois jours fa quatre jours izy vao nizaka hoe averina indray o atao opération zany zay fa misy zavatra voankasoka ao agnatin'ny zavatra tsy milamina ozy izy tamin'ny voalohany dia navandy izy zany zavatra tsy milamina ny tao dia izy izy ny fa leo naverina ny tao deuxième opération avy eo indray nygokana ny kibo ny ato amin'ny sisiny ato nangalana satria mbola nanao infection ndraiky le zavatra eo angamby le raha tagnatin'ny kibo tao vao mai ny vonto dia navoaka nasiany nataky ny kely dia navoaka ny amin'ny tsio amin'ny sisiny ato dia mbola sy nampilamina anazy dia nandeha ihany ny andro sy ny raha dia nizaka ndraiky izy izy tapre tamin'ny herignandro io to zay efa misy volany ndraiky zay nizaka ndraiky izy teo tamin'ny herignandro hoe averina fandahany ndraiky io opération io fa ndrahany zany hoe averina io fa misy zavatra amboariko ndray agnatin'ny kebony ao. Rehefa hita fa tsy ho vitany ilay dokotera ny fandidiana dia voaterina ka dokotera hafa ny fianakaviana tsy navelan'ilay mpitsabo tao amin'ny hôpitaly nikitika azy intsony anefa ity dokotera nety ny fianakaviana ity toy izao ny resaka momba izay.
Luana nova no operação deuxième fois. Nintendo tamna zai we. Angalak doctor Rafa zai faz simia lam vula nova vula noi faz nova. Angalak doctor Rafa zai. Den fa angalak doctor Rafa zai na nekis. Isto nga bloco le doctor assim na vela nikaskan le mararam deuxième operação. Tam la camisha. Chega uma nova na operação zai. Ne faz nos simia anestesia ne faz micho lam na operação vongo. Voca vol la pana operation. Deja am vilan ta da vana anestezie am vil. De izi nzaka hui a zai ni antuka nrecharecha manum kula kamish. Fana food, smisha în farmacie, unde n-a galana fana food, în farmacie mai inti angati ni rai un bukicha kija. Poți nu ți matuke nazi li farmacie. De tukan medicine chef, uzei cu medicine chef, manun zai a a meu nariu fana food julu. Nga sasan fana food ding smisha mniro, jeng sasan fafan faefan. Am zai fana food lafa nga bidini rom naim viletic. Zuk kumisin zaka tamna zai tamashukutowe, nfas vita nou doctora, zacau zahai, fandeci na iuande udiu zazeu, dezin zacantu vom fi na caviano fa vita cu somanzariu, zoc somanzariu, ni fazole zaza mat, din tine am apanahil tine am angara canzezan, matele zaza ni napdirni ro morga, nantu nis, cu imba mitunga fanu doctora, imba iacchaniu fanzone niu raiu, imba mangda rahanaiu manocur mar nantine fandei entrati, sintunges, ni faz mandre telefon, de vova atu na niro de mihe inuvo, de vunun, de mihe inuvo de vunun, zaim tatara tings mapanahelera fang vola na lany niaraka mitaratasy mitamjana moana ny razany io tsinomenyreo aby zay ananjo vo avy nilomaitegna nangalaka ny taratasy miaraka amin'ny raha tam commune miaraka amin'ny raha fa nkarnina tsinomenyreo inona tsinomenyreo 1500 ny première opération deuxième opération na sain na 200000 troisième opération to compte amin'ny lakamisy na sain vidrate 3 poches zay 750000 ny poche raiky dia nefa ny opération fa telo antsy natao le raha 3 poches any aminazy. Misy kosa ny fitsipifehezana mifehy ireo mpitsabo amin'ny hôpitaly mahintsy raha ny nambarany tompona raikitra noho izany tsy mitombona ny filazana fa mpitsabo mamo no nanao ny fandidiana ilay tovavy izay namony ihany ny farany herinandro lasa teo. Tsy nilaza ny antsipirihany mety antony na tonga izay fahafatesana izay kosa nefa ny tompona raikitra atao amin'ny hôpitaly nambarany fa mbola voafehiny ny atao hoe tsy ambaratelo ny fitsabona izy ireo ka tsy afaka iresaka manokana atranga iray toy ny asa rehetra nefa dia mety misy ny tsy fahombiazana amin'ny fandidiana izay atao. Manazava momba izay ny docteur Ranefson Abel, médecin chef ao amin'ny hôpitaly Mahintsy. Ny mpiasa amin'ny fahasalamana eto amin'ny hôpitaly Mahintsy zany dia tsy dia mitombona loatra le hoe mety hoe vokatry ny atandrevaka na mety hoe vokatry ny hamamona, tsy dia misy an'izay loatra zany aloha eto aminay fa misy ataontsika hoe fitsipifihezana izay iainan'ny dokotera sy ny mpiasan'ny hôpitaly dia tsisy angambanyizay resaka hoe atsirambon'izay fa ny fianakaviana afaka mieritreritra foana hoe nisy zavatra nitranga ohatrany sosoisao zany zavatra amin'ny ankapobeany zany ny azoko resa ana ohatran'izay fa ny hôpitaly Mahintsy a dia ohatra ny hôpitalympanjakana rehetrarehetra ihany a dia miasa manao an'izay asa izay. Tahoana moa misy fotoana indraindray a tsy tafavoaka ihany koa ny asa atao a izay atao hoe asa sarotra. Mikasika an'le ka manokana aloha zany satria voafehan'izay ataontsika hoe tsy ambaratelo ny asa izay zany a dia sarotra ny anome iresaka manokana an'le ka an'le olona izay zany satria na iza ary ataoko hoe mahatompona andraikitra zany a mahafantatra an'le izy amin'ny kap beny fa mbola misy procedura maro be zany izay any amin'ny servisy ny mety nitranganitra ny zavatra ireny a mbola jerevana dia tsy afaka miresaka amin'ny vantana an'ireny zany noho izay hoe tsy ambaratelo ny asa izay zany zahay nefa misy fezany fanadiadiana nefa mahakasika nyka inosa tsisy tsy misy fanadiadiana satria ohatra ny asana andavanandro ihany zany a tsy fantatra aloha hoe inona ny fanadiadiana manokana hoe tokony ho atao fa raha ohatra indray misy tokony andraikim-panjakana hoe avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana na hoe requisition homeniny avy any amin'ny tribunal miroso amin'izay zay misy andraikitra anay indray zany aho dia afaka manome renseignement mikasika an'ilay zavatra ireny zany zay amin'ny ankapobeny. Rehefa tonga eny amin'ny hôpitaly ny marary sy ny fianakaviany dia afaka misafidy izay mpitsabotiany andray an-tanana ny fandidiana azy. Aorian'izay kosa nefa dia misy ny fandraisana manokana ireo marary amin'ny fandraisana ny mombamomba azy. Toy izao ny fanamparazavana momba izay teo amin'ny fandraisam-peony Anjatiana Randremisaina. Rehefa tonga eto amin'ny hôpitaly zany a ny olona anankiray a dia misokatra ho anazy a indrindra fa raha hoe tsy fahasalamana na tongavany dia misokatra ho anazy a ilay antsontsika aloha hoe safidy izay ataontsika hoe zo ampanjifa afaka misafidy a ny dokotera izay handehanany zany a ny olona anankiray hoe irahanina ny tiako hitsabo anahy raha ohatra hoe hodidina izy dia hoe ianina mpandidy a tiako
fa aorinan izay a de misy andreo fombafomba izay atao a ohatra izany hoe ny fiaranjistrena sy ny fombafomba fakana ny efitrano a manaraka an'izay avy eo izany fa izay izany dia soan'ny marary a ilay isafidy hoe atsy amin'ny dokotera ranony izany andeha na atsy amin'ny dokotera ranony izany andeha fa aorinan'izay dia misy an'ireo fandaminana izay efa mipetraka eto amin'ny hôpitaly. Momba ireo fanafody izay ampiasaina mandritra ny fandidiana kosa dia misy ny fanandramaso manokany amin'ny fampiasana azy ireny. Ireo fanafody nasaina novidinin'ny marary avenany amin'izy ireo avokoa ireo fanafody izay tsy nampiasaina na misy ambiny. Fanazavana momba izay. Ny marina tokotra indray aloha izay fandidiana izany a tena asa lehibe dia mazava ho azy a mila olona maromaro manatatosan'izany asa fandidiana izany a any anatin'ireny blok ireny. Dia mazava ho azy keo a maromaro tsy tenenako hoe ampolo ny farafahakeliny a ny lista ny fanafody a sy ny fitaovana fa tsy fanafody irery a izay ilaina any amin'ny blok opératoire. Dia ireny izany a voara-maso daholo izany ireny fampiasana ny fanafody ireny a fa afaka manontany tsika fa indraindray azy zany a rehefa misy hoe tsy lany ireny fanafody ireny ohatra dia mipetraka ao amin'ilay olona ihany a dia afaka jerevana hoe inona ny ampiasana azy a rehefa avy eo. Fa marin'izay hoe maromaro tokoa aloha ny fanafody ilaina amina fandidiana fa tsy vitsy. Izay ny vaovao momba ny fahasalamana sy ny tontolon'ny hôpitaly izany. Fa hiakatra fitsarana androany kosa eny amin'ny lapan'ny fitsarana nosy ao amin'ny efitra fahafito ilay raharahana mpifanolana orinasa roa samihafa tamin'ny fianakaviana misa folo samihafa nividy tany sy trano tamin'ny alalan'ireny dokam-barotra gazety ireny. Nitory ny fianakaviana izay voalaza fa voasoloky hatramin'ny 50 tapitrisa ariary. Miantso ireo rehetra voakasika sy manana olana tahaka azy ireo ny fianakaviana noho izany hiatrika ny fitsarana ary hitandrina ihany koa amin'ny toejavatra tahaka izao. Andriamatoa Rabesaiky Lucien Robert solotena avy amin'ireo fianakaviana samihafa voasoloky no mitondra ny fanazavana teo amin'ny fandraisam-peony Ando Andrianaly. Totaly ny olona vidy amin'ilay trano olo izany eo amin'ny folo fa io moa samy manana le contrat nataony avy ny tsirairay fa izy anaky folo ireo a misy olana tontolo urbanieu zany a nanaovan'ny piba nanaovan-dareo an'io zavatra io tamin'ny alalan'ny urbanieu zany zay a no nanatona société a cardamome sy trois visions no représente an'ny urbanieu io a taminay 2015 faraparany taona 2015 a nahita publicité a mikasika na lotissement taony société a cardamome sy trois visions de nanapa-kevitra zay fa ividy parcelle anakiray tao a tamin'ny volana oktobra 5 sy 2 novambra tamin'io ihany a voaloha tanteraka ny vola ary dia nandray ny lakile izahay 6 tatio ariny izay a vo nisy dossier natao acte de vente zany a sy ny situation juridique kasika ny fanamboarana ny trano a kasika ny atota taratasy ny fampitaniana atota taratasy a ny jirama ny lalana ny aménagement ny terrain a fa tsy misy no tanterahany zany io zavatra io nefany a raha ny fanarana ny atao dia misy engagement décennal isaky ny mangataka fionana amin'izay na amin'ny alalan'ny antso tarbi a na amin'ny fionana mivanta mahita fomba foana izy alana aminay tsy mety mandray anay mihitsy izy dia tateo reny zay a angataka permis d'habitat tao amin'ny commune lavin'ny commune satria tsy complet ozy izy a ny taratasin'ny dossier'ny société cardamome sy ny trois visions. Raha tsy ahivina moa ny zava-nitranga dia fianakaviana misa folo samihafa no niara-ny fisolokiana tamin'ny alalan'ny fifidianana tany sy trano amin'ny alalan'ny dokam-barotra an-gazety. Misy ireo orinasa mpanao tolotra amin'izy ireny no manao fisolokiana goavana. Volatra amin'ny 50 tapitrisa ariary no alohan'ny fianakaviana iray. Tsy manana antota taratasy sy feno nefa ireo orinasa izay vao marina teo anivon'ny kommuna Andrano Velilahilafy misy ny tany tsy nisy tanteraka ny fampanantenana rehetra voalaza tao anatin'ny dokam-barotra sy ny voalaza ny taratasy ny fanekena. Fa anapaka ny fiarahana miombonantoka amin'ny ministera ny fanabiazana manomboka omaly izany ny syndika ny mpampianatra Saint-Pama tsy nitanany teny nomeny ny ministera izay no antony raha ny fanambarana nataon'izy ireo. Misy amin'ny apahana fanapa-kevitra aza no efa nametrana ny Saint-Pama fitoriana. Andriamatoa Rakoto Arisoa Adiamondra mpikambana ao amin'ny Bureau National ny Saint-Pama no manazava momba izay teo amin'ny fandraisam-peon'ny Ombin'Andriana Partson. Androany a dia ny fankalazana ny anniversaire ny Saint-Pama Confédération a
dia ny fahitanay ny tsibety na hoe ny magoya zay ao amin'ny ministera dia nanapahanay ny fiarahamombonantoka amin'ny ministera ny fanampiazam-pirenena zany hoe ny fiarahamiasa janona ihany fa ny fiarahamombonantoka dia tapaka atreto zany iny inona ny antony izy ianareo a satria fa nisy ny fialanenina nataon'ny ny sempama tamin'ny ministera ny fanampiazam-pirenena fa nodina tsy eno la izy a dia tapa-kevitra izay fa aleo atao a ny fanapahana ny fiarahamombonantoka dia zao zavatra hitandrareo ary fa tapaka ny fiarahamombonantoka zany dia fa samin'ny tsy tompona andraikitra amin'izy tsy manana antoka ntsony zay atao ministera zany zay zay le izy fa ny fiarahamiasa misy fiarahamiasa misy zany dia ilay eo amin'ny mpanabe sy ny mpampianatra dia zay no mijery ny mpanabe sy ny mpampianatra ny sempama ary milaza ny zavatra hoe zao tokony atao amin'reto mpampianatra reto zao no tokony atao ny mpanabe reto zany fa zay ataon'ny ministera tsy hiderana intsony zany ny dingana natao fampandrenesana zavatra tsy nety nefa ny hodina fanina foana reny hodina tsy hita dia aloha tapana maromaro ohatra ny fandrovana affectation fa ny affectation araky ny lalàna dia mivady zay samin'ny fonctionnaire tsy tokony hisaraka mihitsy ny toerana zay zao ny anankiray raha ohatra misy olo affecté zao ohatra dia ny fanjakana miantoka ny frea sy ny sinstallation niny olona iny nefa zay zao ny lalàna fanarana lalàna koa eo ny anankiray dia tsy hita hoe manahoana ihany ny fanendrena tompona andraikitra sy ny famindrana toerana no isany nokiany ny sempama ny lazany ametraka rehefa mpianarana araka ny tokony ho izy ity syndika ity Bodoranivo Arsoa sekretera jeneralin'ny sempama no miresaka momba izay ny antony a dia araka reto andihany anankefiny antonantony reto voalohany eo la resaka fanendrena tompona andraikitra faharoa eo la resaka famindratoerana fahatelo eo la resaka fandraisana ho mpiasa mpanjakara ary fanefatra fanaovana tsindry azolena nanao convention tsika tamin'ny efatra mbe folo sy roa arivo misy convention natao teny amin'ny CCI vato a zay afahan'ny rehetrarehetra mitondra n'ilay olana io zany toe sehatra anankiray na fana akehitriny nefa la convention natao tao anivon'ny fanabiazam-pirenena tsy hitana hoe aiza la izy aiza la fampiarana azy fa tsy misimihitsiny dia tsy manilika ndraikitra ny sempama fa andrainy ndraikiny izy a araky oviana io hoe anovan'ny tantara izy a anao ny tantara tsiarany satria amerina n'la hasiny any mampanabiana ay zay zay zany tanjona ametraka raha mpampianarana sy fanabiazana mifanaraka amin'ny filan'ny firenena fa tsy mitsahatra ny mamoaka ny fanambarana momba ny toedrara eto amin'ny firenena kosa ny syndika ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka ho mpampianatra na ny CSS ny raharaham-pirenena izay tsy mitsahatra mitotongana hatrany mampirongatra ny fitsaram-bahoaka ihany koa raha ny voarakitra ao anatiny izay fanambarana izay Andriamatoa Ravelonarina Samy Grégoire filohan'ny syndika ny CSS Sampananarivo no manazava momba izay momba ny tsy fipetrahan'la tanytandalàna eto Madagasikara ohatra fotsiny zany hoe efa mikaikaika ny vahoaka fa betsaka ny endrika fitsaram-bahoaka zay miseho eto Tsiroa de lay farany tamin'ny herinandro lasa teo iny a zay anisan'ny mahavalalanina tokoa ny mieritreritra azy a fa de polisy zay mpitandro ny filaminana no niara-ny fitsaram-bahoaka jerevana ihany koa rehefa nitoy ny toedrara rehefa avy teo a ho an'izay manara-baovao a de to lasa mifanometsinina mifampiampanga ny polisy sy ny fitsara angamba ny hitantsika niseho tamin'ny gazety reny zavatra reny zay anisan'ny toejavatra mamoetra tokoa ka iverina hoe tsy tokony hijanona amin'izao ny fitondram-panjakana fa tokony ezaka hanitsy a ny fomba fiasa na eo amin'ny fitandroana filaminana zany a na eo ihany koa amin'ny raharaham-piritsarana hitantsika rahateo moa momba ny raharaham-pitsarana tsy de misy ny tanytandalàna satria maninona moa ny mpitsara zay everina fa fialokalofany madinika everina fa ho tokony filamatra eo amin'ny fanajana ny lalàna velona misy eto Madagasikara nitsaraina ny olona anankiray zay tsy tononona ny anarany a sady tsy voantso ny olona akaiky azy satria to lazaina moa fa tsy hita lay vompanga ny fianakaviany tsy nahare antso fa de tonga de nivoaka ny didim-pitsarana zany hoe tonga amin'ny fitenenana hoe jugement par défaut a nanaovana nin'olona ka ireny rehetrarehetrareny a dia mampiemotra ny fatokisan'ny vahoaka ny fampiarana ny tanytandalana eto Madagasikara aina isy ny adatrano raha tsy manova ny fomba fiasan'ny fitondrana ankehitriny hoy hatranny afanazavana raha itsika toy izao
Raha ohatra ka misy ny fandraisan'ny fitondram-panjakana andraikitra ary raha toa ka misy ny ezaka ataony amin'ny fanitsiana ny fomba fiasany dia tsy de aina loatra ny sinny ady an-trano eto Madagasikara. Fa raha ohatra kosa mitohy zany io zavatra io de azo antoka fa anaran'ny miakanjo fotsiny ny mpitandro ny filaminana, ny zandary sy ny polisy, fa tsy misy iaino ny baiko izay ho apetraka izy ireo. Noho izany mba hialana amin'izany zava-doza manantanina ny firenena izany dia miantso ihany izahay ny voankasika rehetra na ny fitondram-panjakana zany na ny mpitandro ny filaminana mba hiasa tsara, anao arak'izay azo atao ary ampitsahatra ny fihetsika somary tsy mendrika amin'izany fitondronao ny filaminana izany eto Madagasikara. Lafombavao fa kosa manomboka efa miakatra avokoa ankehitriny ny vary aloha any amin'ny distrika ny Manjakandriana ho ny lehibe ny distrika any Antoerana. Ny ena no sadara ny vokatra noho ny tsy fampian'ny rotsakorana. Efa be orana kosa ny Antoerana ankehitriny ka tsy misy atahorana intsony ny fambolena. Voaramaso ihany koa ankoatra izay ny vary eny an-tsena mba tsisy ny fanararotana. Ny lehibe ny distrika ny Manjakandriana Andriamatoa Razafinantoanina Andriamanana no miresaka momba izay teo amin'ny fandraisam-peon'ny Aingo Malala Natalia. Atreto aloha zany dia azo lazaina hoe araka ny tokony izy ny vidin'ny sakafo raha eto amin'ny distrika Manjakandriana. Nisy fotoana izy io niakatra fa rehefa nisy ny fifampiasahana dia niverina amin'ny loana ny vidiny. Ny lehiben'ny boriboritany sy ny ben'ny tanàna moa zany nomena baiko mba samy mijery ny stoky isaky ny toerana isany avy. Dia hatramin'izao aloha zany raha nitatitra vorainay dia ara-dalàna ny stoky. Mbola azo sika iainana tsara. Ny zavatra tena nampanahy teo dia mifanitsy indrindra tamin'ny fotoana fanetsahana sy ny fanaovana raharaha amin'ny vary zany ny entany. Zany hoe tara ny orana tamin'ity fa isorana an'Andriamanitra moa raha distrika Manjakandriana manokana amin'izao fotoana izao dia azo lazaina hoe tena be orana. Isorana matetika eto zany zany hoe tsy dia misy mampanahy zany fa ny vokabarina izanajany tsy maintsy misy fianany ihany satria vokatr'izay fahatarana ny filatsahany rotsakorany izay dia perturbe le saison agricole rehetrarehetra. Lehiben'ny boriboritany sy ny ben'ny tanàna dia manao tatitra isan-kerinandro isaky ny zoma hoe manao hoana ny tady stoky dia manahoana ny vidim-bary eny amin'ny tsena. Dia iny izany no ahafahana manara-maso ka rehefa mbola mifanaraka ny tady stoky sy ny vidin'ny vary dikan'izay tsy misy manararoatra zany fa ara-dalàna ny fomba fiasa fanentana tsara ny tolotra sy ny tanàty. Dia izay no eto izao ny vidin'ny vary zao manodidina ny eo amin'ny 500 ka hatramin'ny 700 ny laoka. Fa tsy asakana ny fanomanana sy fandraisana ny taom-baovao malagasy ny resaka mifamafao momba ny daty hatramin'izay. Tsy misy tompo ny fankalazana ary tsy vao izao no natao ny fankalazana fa nolovaina tamin'ireo razambe teo aloha tsy niova ny fandaram-potoana izay efa napetraka. Efa natomboka omaly izany tamin'ny alalan'ny afo tsy maty mpanakanto maro no mandray anjara amin'ny fankalazana izay nihaona tetsy amin'ny kianjan'ny kanto mamasina niaraka tamin'ireo mpikarakara omaly tolakandro nametraka ireo fandaminana samihafa. Andriamatoa Andrianarisoa Mikolo Asina Ankoay, komite mpikarakara ny hetsika taom-baovao malagasy no mitondra ny fanazavana fandraisam-peon'ny Ando Andrianary. Ireo mpanakanto ireo araka izao hitantsika izao hoe marobe ankoatran'izay mbola nanana ny fandaram-potoanany manokana zany fa mbola anao kabary indray ny salama ka ny sisa anaraka ihany ho avy eto daholo ihany koa. Dia izay ny tena anton'ity fionana androany ety na mahavahana tamin'izy ireo ny zavatra rehetra tokony atao sy nametrahana ny laminasa rehetra andrindrana ny asa sy ny fanentanana ny vahoaka marobe ao anatin'ny fankalazana ny taom-baovao io. Ny mpanakanto eto izao ry Levelo, io Nantenaina, ireo ry Fila, i Arnold, ry Masy, ry Tovali, ry Donné Andrembali, ireo daholo ry zareo ireo ankoatran'izay maro be koa ry zareo ny laza teo tokony ho avy fa tara noho ny fotoana angamba fa tsy hoe tsy ho avy mihitsy maro be. Amin'izao zany tsika eo anatrehan'ny fiatrehana tanteraka mihitsy ny tena ventiny ny asa zany amin'izao satria efa akatoka moa ny fotoana ray volana latsaka kely eo sisa no ananana zany efa ana manomana indray manontolo efa karazany mipetrapetraka daholo ny zavatra rehetra na ny toerana anaovana na ny fitaovana rehetra hoentina miainga na ny mpanakanto efa reo ihany koa fa vonona sika avoaka malagasy sisa no andrasana. Tsy mahasakatra zany satria izao
tsy anay ity fankalazana atao ity fa anyrazambe efa hatrany aloha tany a dia mandova fotsiny zahay taranaka ka manentana antsika rehetra zay mbola matsiafa malagasy fa raha misy hoe daty vao ny foronina mbola vao tsisy ray volona koa ngy am'izany daty zany ny eniko hoe ny foronina ka samihafa mihitsy ny zavatra vao ny foronina sy ny zavatra efa ny aina ny razambe atapitrisa taona zay zany no mahasamihafa azy manarak'izay any koa moa tsy dia fantatro loatra ny tena antony nanaovana an'izy a zah koa tsy tany raha teo izay vaovao izay ihany koa no hoentsika manakatona ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity. Tsevina aminao ireo lohateny ambaovao nisongadina tato anatin'ny fampahalalam-baovao. Nitory ireo mpitsabo teny amin'ny hôpitaly be felatanana. Ny fianakavian'ilay ramatoa bevoka maty noho ny tsirambona nataon'ireo mpitsabo. Hiakatra fitsaranandroany kosa ny raharaha. Nampifanolana orinasa roa sy fianakaviana folo mividy trano sy tany voasoloky. Nandritra izany ahina izy kosa ny adatrano eto Madagasikara. Ony CSS noho ny tsy fahaiza mitantany ampitondra. Izay no hamarantsika ny fampahalalam-baovao ankasitrahako anao tokilasy tokovavy. Nanaraka izany hatra amin'ny farany. Isaorana ny teknisianina Noely Hirandrenantenaina. Nikirakira ny lafin'ny teknika amin'ny Valora. Ny fotoanany feon-gazety aoriana izay ny fandarana sehatra ho an'ny mpiaino. Amin'ny folora kosa ny fotoanantsika ao anatin'ny flash info. Soir.